Télévision malagasy dimapolo taona atao anatin'ny fandarana jejoindray nareo ary manohitra ny arahaba ho an'ny mpankafy ny fandarana rehetra. Marobe ny fandarana zanam-pandarana nofidinay fa afinaritra nareo atao anatin'ny fiarahantsika amin'ity alina ity inona avy ary izany. Ny lanonam-pamarana ny Modus Mode andiany voalohany izay nokarakarain'ny Alliance Française Antananarivo ny 2010 Totem ary ny Sarnau no hotaterina ao anatin'ny jejo milatro. Mahafinaritra foana, tsy makaleo mihitsy ny mijery tovovavy tsara tarehy ao anatin'ny akanjo mariazy-ny Lucienne Mariage sy ny Chignon and Coiffure du Monde no fa tena nanao anatin'ny jejo vao. Endrika mofo mamy lamaody azo atao amin'izao fetiny misy farany taona izao no asongadiny dimension bahito atsika ao anatin'ny jejo ny tontolo ary amaranana ny jejo noho ny fangatahany mpanaraka amin'ny jejo dia averina ho anao indray ny jejo avy lentany princesse miampy princesse Marifaly. Ahoana ny fanaovana lamaody na Modus Mode ny fafito amby roapolo volana novambra ka hatramin'ny voalohan'ny volana desambra lasa teo no nanatanterahana izay hetsika izay tetsy amin'ny Alliance Française Antananarivo. Ambom-pionan'ny mpankafy lamaody ny petit lamaody rehetrarehetra izy io tao ny mpamorona, tao ny mpanao volo, ny mpanao maquillage, ny mpikirakira, ny fanjairana rehetra, ny mpanao kiraro, ny rehetrarehetra rehefa mikasika ny lamaody dia ny fanerasera tao anatin'io herinandro avokoa. Ny 2010 Totem no mikarakara miaraka amin'ny Sarnau ary dia tsara mivokatra hatreto aloha andeha amin'ny voalohany izy ity fa ny lanonam-pamaranana no rahantsika atao anatin'ny jejo milatro. Tsy nahasakana ny petit lamaody ny orana sy ny fitohanan'ny fiara tamin'ity lanonam-pamarana ny Modus Mode ity ny voalohan'ny volana desambra lasa teo. Ny jejo rehetra mihitsy no ny famitona teto. Tu aimes te déhancher, ouais tu aimes danser, ça se voit. Nanafanany lanonana nitarika bakimanga ary ny filatrona no nanakatonana ny ridaon'ny Modus Mode andiany voalohany 17 enina mianadahy no naneho sanganasany izay efa andrarezin'ny lamaody avokoa fa ny asa famoronany Eva sy Kalaes aloha no omena angalanao tsirony sy fafinaretana ny Eva izay mitondra ny marika Lamba nanasongadina ny asa tanany Eva foana hatramin'izay ny lokon'ny tany ny asimetria eo amin'ny didiny. Tato ato dia noroboka tao anatin'ny tontolon'ny lamodiny lehilahy ihany koa i Eva. Tu aimes te déhancher, ouais tu aimes danser. Got you, got you, got you, got you. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it. Kalaes miovaova manaraka ny filan'ny mpanjifa kosa ny azy ny sanganasany. Indraindray tsotra dia tsotra, indraindray tena be filirony. Matetika ny mpanakanto malaza no tena ampiakanjony zany Kalaes izany. Catch it, the selector, pull it up, I put it for repeat, girl.
dia fantatra foana ilay sonoiany Sandra. You want more than diamond, more than gold. Make the beat just take control. You want more than diamond, more than gold. We have to get out of control. nozarana tamin'ity modus mode andiany voalohany ity ny tsara ny lafatra satria tena vita malagasy. Hitanao tao daholo ry niandra rezan'ny lamaody tao ry Kalaes tao ry Tachou Eva Gona compagnie de Madagascar Camira ry Malagasy ary dia nafinaritra ny fionana nanehoana izy ireo zany hoe lamaody manaraka ny fenitra izany. Asa famoronana ireny fa ity anaovako ity zao dia mbola sanganasan'ny Kalaes ary dia isoafany Kalaes nabekanjo ny mpanolotra androany. Mbola sary mahafinaritra be ihany koa no atolotranao atao anatin'ny jejo vao tovovavy malagasy tsara tarehy ao anatin'ny akanjo mariage ny Lucienne mariage ary ny taovolo ny coiffure du monde. Azonao isafidianana ho an'izay isafidy ny amoro-tokantrano amin'ity faraparan'ny taona ity ny chignon izay tena lamaody be amin'izao fotoana izao. Dia manasanao ary hanokatra tsara ny masonao akafy ny atsaran'ny reto tovovavy reto. Lucienne mariage sy ny coiffure du monde no andavirariny latrosika nio. Anarana roa goavana be izay samy manana ny fahaiza-manaony, ny iray eo amin'ny lafin'ny akanjo ary ny iray kosa eo amin'ny endrika sy ny taovolo. Tsy afa-misaraka mantsy ireo rehefa tonga ny andro fampakarana ho an'ny vehivavy. Tena lafatra ny akanjo mariage ny Lucienne fa ny mampiavaka ny taovolo tsirairay miaraka amin'ny akanjo no ndeha hojerentsika. Ity coiffure style arabo ity dia tena lamaody be amin'izao taona 17 izao ary mety amin'ny taonan'ny olona rehetra ihany koa. Niainga tamin'ny style classique izy ity fa nametrahana kosa ilay style maharabo azy. Miparitaka manerana ny loha aoriana ny boucle pincée izay noravahana tresse eo ambony. Ny loko matroka aloha hatreto no mbola tena maro mitondra. Mirindra avokoa ny koditra rehetra. Maquillage naturel izay natao ampalefaka ny fijery, ny fitsika, ny totaly ny endrika rehetra izay nampifandraisana ihany koa amin'ny lokon'ny bouquet. Maro mpankafy ihany koa ny asymétrie, ny chignon côté zany. Ankepana niainga tamin'ny taovolo taloha fa noavaozina niaraka tamin'ny cheveux colorés sy méché. Izany hoe somary mianjerany amin'ny ilany mba hanome volume miaraka amin'ny boucle pincée plate. Dia tena tsara tarehy tokoa ny tovovavy miaraka amin'ilay maquillage style oriental natao faran'izay mampihiratra ny tarehy. True devotion.
chignon catogan izay ndray kosa ny fiantsoana ity chignon ity izany hoe any amin'ny nuque ny volume. Saika nivoan'ny ankamaroan'ny famoronana tamin'ity taona 17 ity style anankiray ity. Mety amin'ny olona rehetra ihany koa tsy araka ny haverana azy hoe somary sophistiqué. Pour te décrire, y a pas de mots. T'es ma femme. Mèche cuivrée no nampiaingona ity chignon catogan ity izay misy tresse ihany koa eo amin'ny côté ary vita sarisary mihitsy ny ety ambany. J'en perds le verbe. T'es ma femme, je suis à toi, je te donne tout. Raha ny maquillage indray dia vitsy ny vehivavy no misafidy ny loko mena tena mena be, fa eto dia tsy kisentrasentra akory fa tena natao ampihiratra ny endriky ny mpanambady mihitsy. Je te jure sur Sage. mon âme et le ciel que chacun de mes je t'aime sera éternel. Ary ny farany dia ity chignon haut ity izay mampanofinofy ny ankamaroan'ny mpanambady. Chignon haut izay noravahana randrana miloko mazava eo anoloana izay mifanohitra amin'ny volo natoraly mba hanasongadinana ilay chignon. De poème. Nivoaka tamin'ny fahita mahazatra mihitsy ity style iray ity. Marevadrevaka ihany koa ny maquillage izay maro mpisafidy ihany koa hanomezana lanja ny hatsarany ny vehivavy amin'ny andro fampiakarana azy. Je t'aime, toi. T'es ma femme, je suis à toi. Je te donne tout ce que je suis. Mes mains, mon regard et ma voix. Mes jours et mes nuits. T'es ma femme, t'es la plus belle. Je te jure sur mon âme et le ciel que chacun de mes je t'aime sera éternel. T'es ma femme, je suis à toi. Je te donne tout ce que je suis. Mes mains, mon regard et ma voix. Mes jours et mes nuits. T'es ma femme, t'es la plus belle. Je te jure sur mon âme et le ciel que chacun de mes je t'aime sera éternel. IPAC, agréé par l'État, partenaire de l'école supérieure de coiffure Jean-Claude Aubry France. Avec ses 30 années d'expérience, l'IPAC, leader dans la formation en coiffure et en esthétique, vous offre son savoir-faire et son expérience pour bâtir votre avenir professionnel dans le domaine de la beauté. IPAC, un CADVAT, téléphone 22 380 21 67 hectares 034 27 489 13. Un bout de vous 034 19 682 58. Créativité, performance, professionnalisme. Dia izay ny akanjo mariage sy ny taovolo hitanao fa tsara, tena tsara ny vehivavy rehefa tena mihaingo. Efa manakaiky ny fety akatoko ny noely sika zao rehefa hoe noely zay dia hoe fety. Miakanjo tsara mahafinaritra be mihitsy mihaingo fatratra. Eo ihany koa ny sakafo atao miohatra ny isan'andro faranana mofomamy moa izy ireny matetika. Anio sika dia miaraka amin'ny dimension Baido izay mpanao mofomamy malaza eto Antananarivo izy. Io mofomamy io dia azonao atao amin'ny endrika maro samihafa. Bûche de Noël aloha zany zao no tena malaza satria ho avy ny Noël ary tena
gady ny dimension baito ny bûche de Noël misy karazany marobe hitanao izy rehefa avy eo fa ny tena mahakasika ny jejezo alohany io dia ny lamody azo ovana amin'ny sarisary samihafa eo amin'ny mofomamy io ary dia anisan'ny matianina amin'izany koa ny dimension baito andahoany arahana hoe ohatrany ahoana nanaovan'ny Mika sy Erika ny mofomamitsika androany. I've been running from the pain, trying not to feel the same, but it's a shame that we miss again. See my confidence is shaking in my heart. Ity ary zay sarina mofomamy ataon'izy mirahalahy izay. Boketra izao dia mandalitra anazy moa zany zao nisy modèle any fa zany hoe efa nisy dessin sy marque nataony kely dia karazakarazana zao dia tanterahana. Mampiavaka anay moa zany matetika eo amin'ny zany hoe décoration zany hafa foana ohatrany hoe nisy efa natao teo aloha dia miezaka foana zany hiatsara lavitra amin'iny foana tanatany io koa no amin'ny tsirony ny hoe mahazay anay zany dia mipetraka foana le hoe tsirony hoe natao azy. Anisan'ny fanambin'ny dimension baito amin'izao fetiny sy ny farantaona izao ny izarany mamy tsara indrindra ho an'ny petit mofomamy. Miezaka manatanteraka ny nofonofinao amin'ny alalan'ny mofomamy ary ry zareo matianina amin'izany koa izy. Zany zavatra manodidina zany fitaovana manodidina indraindray tian'olona hoe réalisena amin'ny gâteau foana dia indraindray misy zavatra sarotra ihany fa matetika vita foana ilay izy vita foana. Tsy mijanona amin'ny bikany sy ny entrany ny mofomamy fa ny tsirony ihany koa dia hatsaraina hatrany ka na mofomamy lehibe iray azy ho an'ny olona iray dia lana satria tsy makaleo ny hanitra ny amaminy ao tsara. Maharitra eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 20 minitra eo ny fanaingona mofomamy arakaraka ny pitsipitsony dia ohatran'ny milalao mihitsy Mika sy Erika manao azy. Invité à ma table, tu connais mes secrets. Des larmes ou bien des rires, me semblait-il, étaient partagés. Mais de tout ça, tu n'avais que faire. Sara amin'izao hoe poketra azo entina amin'ny krismasy na amin'ny farantaona ho an'ny tovovavy sy madama zay jejezo dia ile izy. Dia izay ary ny mofomamy ho an'ny jejojejo fa ho an'ny fetiny Noël kosa dia misy maro isafidianana ireto. Izao zao karazany 5 no ataonay. Misy ny chocolat de choco fleur de tonka dia chocolat fraise dia misy koa ny chocolat caramel dia praliné dia fruit zay dia afaka misafidy amin'io fotsiny zany ilay olona rehefa recommandé hoe ity sa hoe chocolat sa dia arak'izay ny tanterahana. Dia mirary Noël mahafinaritra ho anareo ary miaraka amin'ny dimension baito. Sondrina zao hoe nao nijery hoe tena mofomamy ve
hitantsika teo fa mofo mamy tena azo hohanina avokoa izay rehetra hitanao teo tena mamy tsara dimension mba ito no nanao azy azo atao kiraro iny azo atao poketra azo atao akanjo ihany koa saribakoly fiara zay rehetra tianao anaovana ny mofo maminao dia vitany dimension mba ito avokoa hiditra amin'izy anam-pandarana faranisika dia ny jejo avolenta iaraka amin'ny princesse mianta isika maro ianareo tsy nahita tamin'ny heriny satria betsaka no tapaka ny jiro ny herinaratra tany amin'ny faritra misy azy ary dia hoaverina aminareo ny fiarahana tato anatin'ny jejo avolenta niaraka tamin'ny princesse mianta tamin'ny folo taona lasa izy nefa niva iny tato amin'ny jejo folo taona teorina vao mahay miatanora be mihitsy ny princesse mianta inona no tsy ambaratelony andao avaliana vetrany efa vahiny jijejo folo taona lasa ny vahintsika nio dia ny mpanjakavavy mahafaly mianta Ramanatsoa anisan'ny solotenan'ny jejo avolenta ny Toliara izy tamin'ny fandalovany ekipany jijejo tany an-toerana pharmacien izy ary mpikaroka ihany koa tsy dia nova izy fa vao maika ary miantanora ary dia ho hitantsika hoe inona no antony mahatanora azy lalandava any fomba fitafiny dia manana style manokana izy fa ny tena manamarika amin'ny madame mianta dia ny ranomanitra sy ny pièce maîtresse ilay kely manitona ny maso eny aminy fa dia faly mandray anao indray ary aloha ny mpanaraka ny jejejo princesse mianta misaotra indrindra aloha tonga tia antranoko aty eto Antananarivo tadidiko tsara moa ilay fotoantsika le fandaharana tamin'ny folo taona lasa izay mbola mipetraka moa zany toe-tsaiko izay fa amin'izao moa zany dia manamafy amin'izay ny malagasy ny tenako amin'ny mahampanjakavavy ana mahafaly dika moa zany fa rehefa miona amina vahiny izay tiako hajaina na mandray olona izay tiako hajaina any koa malagasy na vahiny dia amin'ny fomba traditionnel no misy zavatra traditionnel foana amin'ny fomba fiakanjo raha ohatra moa zany ny lamba ataoko traditionnel tsy manao satroka fa raha ohatra ka moderne kosa ny fiakanjoko dia manao satroka dia tiako ampiseho ohatra zany satria tsika mihevitra hoe mila manao zavatra lafo be vao zay vao hitan'olona hoe mba ohatra zao nefa nitsika malagasy manana zavatra afaka ampiasaintsika tokoa ho anay mahafaly zany dia izao satrobory zao no ataonay no satrokay dia tiako hazavaina fotsiny ho amin'ny tandroa zany dia izao karazany satroka izao izay fahitantsika matetika moa zany satria tia misymbolize an'ilay tsilo any atsimo ary fantatritsika moa any an-tany tandroa dia tena maina tokoa fa ho anay mahafaly dia izao satrobory zao zao paoziny zao no tena sarobidy satria ho anay dia ity misymbolize an'ilay trafon'ilay omby ny omby zany no tena central amin'ny fomba ny mahafaly fomba gasy moa zany misy omby foana fa ho anay mahafaly dia izay no tena sarobidy indrindra raha ohatra moa zany misy fionana na misy zavatra ohatra hoe fanekena dia tsy maintsy misy sorona misy omby foana eo moa zany tiako foana zany mampafantatra amin'ilay fombatsika rehefa manao joro dia le ombo maintimainty misy tasy fotsifotsy eto izay atao hoe ombo mazavaloha na amin'ny filonay zany dia amin'io tasy io misy karazana hoe rayon avy dia mivantana amin'ny razambenay dia izay zany ombo mazavaloha izy zany mahalala hoe ity ilay lalana dia avy dia amin'ny fo moa zany nanaovana an'ilay joro dia io lalana avy dia any amin'ny foan'ilay razambe izay mijery sy tianay aty an-tany izay zany dia rehefa mivoaka zay zahay
dia asiako karazana zavatra moderna foana le izy ataoko ny fiakanjoko mampiady amin'le loko dia na bleu misy zavatra bleu na blanc dia mivoaka ohatr'izao dia gaga be foana le olona hoe dry fa ahoana izay koa zany ny zavatra tsarobidy aminahy zay fionana amin'ny rehetrarehetra dia tsy maintsy atao zay sarobidy anazy satria misy zavatra laina foana rehefa mifanena amin'olona anankiray dia atao zany zay tsy adino mandrakizay ianao dia izay zany amiko tsy maintsy asiana zavatra ndray androany izy tena ay le manao satrobory le mpanjaka vavy le zao ny pose le zao ny fionanay le zao ny resahanay. Dia ho an'ny androany zao princesse mianta ino ilay pièce maîtresse eny aminao? Ohatra nyity zao androany mety raha mijery anao zany le famantaranandro koa ohatra ny hafahafa foana mety asiako satroka fa ny zavatra tena ataoko koa dia ny ranomanitra aza mivoaka na tsika vehivavy aza mivoaka tsisy ranomanitra satria io no zavatra tadidin'ny olona voalohany izay no atao hoe c'est la signature tokony miezaka zany tsika amiko vehivavy rehetrarehetra misy signature misy hoe le fofona misy le fomba fitafy misy le fomba firesahana misy tsy maintsy mivoaka zany ray amin'ireo na izy rehetrarehetra moa zany za moa zany efa manomboka amin'ny bebe taona dia efa mivoaka rehefa tamin'nzato tanora tsy nisy an'izany fa vomenao zany ny bebe taona dia manomboka mivoaka daholo le personnalité anao rehetrarehetra ny style zany rehefa mahita anao dia fantatra fotsiny hoe c'est miante zay foana zany le izy fa ny ravaka tena tsy azo alana amin'ny tenanao zay le ravaka tena tsara indrindra dia ny fitsikina ninonina mitranga le fitsikina io zany ny ravaka voalohany dia ny fitiavana satria rehefa misy fitiavana zany ao anatin'ny fo dia misy ohatrany lumière foana amin'ny tamanao zay zany ny voalohany ary io zany tsy afaka mandainga ianao fa eo fotsiny le izy dia fahazarana moa zany le izy ça devient naturel. Vehivavy manana ny personnalité any tokoa raha i princesse mianta eo amin'ny asany na fomba fisainana na ny fomba fiainana ary ny fitafiana ihany koa anehoany azay. Mila moderne mila misokatra foana zany toe-tsaina efa mpanovezivezy amin'ny vazantana hevitra ihany za ty dia mitondra foana hevitra na collier na ohatra hoe ao anaty trano ity zany misy zavatra karazan-javatra izay mivoaka avany dia maka an'ilay inspiration zany dia amboariko amin'ny mahamety ahy le izy ohatra ity zao avy any Côte d'Ivoire ty araky ny tenenina sud ty Tananarive ty tany an-davitra en France zay mitondra zavatra foana zany dia zao fitafiko zao ty États-Unis dia ty koa États-Unis zay fa amboariko fotsiny le izy dia zay natao hoe style fangaro ohatra ny tranoko ty fangaro style zany rehefa mahitanao dia fantatra fotsiny hoe c'est miante. Dia toy izay ihany koa ny fomba fampiaingon'ny princesse mianta ny tokantranony haingon-trano tsotra tsy lafo vita malagasy ny ankamaroany fa hainy ny manavao sy mametraka azy amin'ny toerana dia mahazo lanja avy hatrany. Raha amin'ilay tranoko zany zao amiko ny trano dia hifaliana satria rehefa ao an-trano dia eo zany ianao no makaina eo ianao no meme ao anatin'ny ohatran'ny hoe on se ressource ao anatin'ny trano dia ny trano zany amiko dia tokony mitovy aminao rehefa miditra ao anatin'ny toerana iray dia tokony fantatra hoe trano mianty ity fa tsy trano olon-kafa ary raha jerena zany dia be da be ny zavatra tsy lafo mihitsy fa rehefa atao mifangaro le izy dia ohatrany hoe lasa ohatrany précieux kanefa
tsy izany mihitsiny fa avy any amin'izao tontolo izao zany le izy. Tsy manavaka mampiaraka ny aty sy aroa izy rehefa miaingo amin'ny andavanandro, fa misy kosa nefa ny tena tsy azo ny anaovana raha tsy amin'ny andro tokana. Misy fitafinay zany zay avoakako fotsiny rehefa misy sorona na rehefa misy zavatra tena masina. Misy sikina moa le izy amin'le fitafina lamba masina dia misy fil d'argent anatiny, ka io zany tsy avoaka raha tsy hoe misy tena occasion masina be na fiona ny mpanjaka rehetrarehetra ohatrany tamin'ny 1 volana septambra. Io zany mamoaka an'le izy, fa raha tsy zany zany dia fitafy tsotra fotsiny fa araky ny traditionnel. Vehivavy manam-pahaizana mandalina mikaroko princesse Mianta, ary vao aingana izy no namoaka ny vokatry ny fikarohana nataony dia ny Mianta cosmétique. Tamin'izaho mbola kely zany dia efa nanana nofiray hoe indray androany dia ho Estée Lauder malagasy. Araky ny fantatsika moa Estée Lauder dia américaine, vehivavy américaine izay nanamboatra parfum, ranomanitra sy cosmétique hatr'izay, ary tena malaza eto ambonin'ny tany izy erakeraky izao tontolo izao dia fantatry ny olona rehetrarehetra hoe izy zany Estée Lauder zany. Dia efa tany zany nieritreritra hoe indray androany dia ho Estée Lauder malagasy dia efa ela be zany zay fa tao anaty tsaiko ao foana. Dia nanao pharmacie moa zany ahako dia avy eo koa nanao spécialisation phytothérapie ary aromathérapie, zany hoe fitsaboana miaraka amin'ny plante na huile essentielle. Dia hatramin'ny 2006 zany niverenako taty dia nikaroka hoe ahoana ny fomba anaovako cosmétique izay misy an'le identité malgache. Dia nandeha foana moa zany ny taona dia ny tanjoko zany dia hoe amin'ny mampanjakana dia tsy maintsy mampita an'le rituel de beauté malagasy, fa tsy hoe andeha angalatahaka an'le ataony vaza izay manana ny maha izy azy, fa tsika malagasy ary tsika manana ny maha izy atsika. Dia ny asako zany dia moderniser an'le rituel amin'le fahaizana scientifique izay azoko amin'ny fianarako nataoko tany ivelany. Dia izay zany le Mianta cosmétique. Raha jerenareo zany ny logo izay ataontsika hoe logo dia c'est une chouette, un hibou. Raha amin'ny symbole zany le hibou le mahita amin'ny alina. Dikan'izany zany Mianta cosmétique dia révéler an'le beauté cachée, le tsy hitan'le olona fa ao anatiny ao. Et on va révéler la beauté de la personne qui est là, la beauté des Malgaches, des Français, etc. Zaizan, c'est pourquoi le logo, l'âme, io zany tena hoe fanahin'le cosmétique satria misy fanahy tokoa izy io. Ary tiako apita koa zany ny finoko zany amin'ny mampanjakana angambany izy io, tsy haiko aloha, fa finoko dia amin'ny tanitsika ity ny tany dia misy an'le hoe énergie, ka io zavatra io rehefa hajaina, rehefa ampiasaina, rehefa ampidirina ao anatina cosmétique amin'ny vokany rehetrarehetra dia mampita io énergie atsika io, zay natao hoe Madagascar thermétique. Dia izay ilay mahatanora lalandava princesse Mianta mampiasa ireny vokatra fikarohana ireny izy, fa araka ny nambarany tany aloha dia no tonga Estée Lauder malagasy hono izy. Efa tanteraka izay ny vokatra ho an'ny tarehy, fa ny ranomanitra indray zany no andrasantsika. Tena manana vinavina tokoa ary eo am-pikarohana izy zany fa mbola tsy afa-po amin'ilay fanaovana an'ilay izy. Fa tena ho fikarohana zany satria ao anatin'ny vinavinako zany dia mitovy amin'ny Estée Lauder hoe indray andro any koa dia misy parfum Mianta cosmétique.
fa tsy maintsy misy identité foana zany le izy ka eo amin'le identité a zany tsy afapo dia mbola tsy izy zany fa mbola hotely mbola mikaroka foana hoe inona no manaovana azy a dia araka ny teneniko hoe tsy angalatahaka tsy akory fa tsy maintsy misy zavatra hoe mieno le fofony dia hoe je suis à Madagascar ka io mbola tsy hitako tsy mora ny lalana alea tongavana amin'izay faniriany princesse mianty izay fa dia mirary soa azy sika ahitany mianitry ty Madagasikara ity afatra kely ary mialohan'ny isarahany raha ohatra zany na anome torohevitra amin'ny vehivavy dia mba hoe tokony ho tonga saina zany tsika fa ty tanindrazantsika ty be zavatra tena sarobidy raha jerenareo zany vahiny rehetrarehetra tonga aty dia maka an'izy ireo ampiasao ny produit vita malagasy za tsy miteny hoe mianta cosmétique fa tsika zany manana ny zavatra naturel indrindra manana ny fitafitsika manana ny fietsitsika manana ny maizy atsika dia atsika malagasy zay reny zay mapita amin'ny zanatsika no mapita an'izay asarobidy ny zavatra misy eto antsika eto anome lanja zay vita malagasy satria raha tsy tsika no manome lanja azy iza moa no anome lanja an'le izy fa amiko zany ny arenantsika voalohany dia zay le hoe tena hoe voilà notre identité za tsy miteny hoe tsika tsy maintsy misokatra koa ny toetsaitsika fa misokatra fa manana ny maizy atsika zay zany ny ahako ny tena sarobidy indrindra Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass while listening to our favorite song. When I saw you in that dress. Ny vokatra vita amin'ny malagasy satria tena natural izy ireny ary tsy misy fiantraikany amin'ny fahasalaman'ny hoditra koa fa vao mainka tena manatsara tarehy manatsara ny hoditra ao andramo fotsiny aloha hoe manahoana na indray mandeha mba manantona kely amin'ny princesse miantsika andeha hitanao ny vokatra fa vao manao indray mandeha anao dia misy vokany zay ny zanam-pandarana azo natolotra anao androany ary dia nilona efa nafinaritra ny tsirairay samy nahita ny anjarany anto anatin'ny zanam-pandarana efatra mametraka ny veloma amin'ny herinsika dia hitady zavatra mafinaritra ho anareo indray fa hiaraka amin'ny randrainareo amin'ny heriny mandra-panatompoko